Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly. Maro karazagna goût aminazy tsara loatra zamiala aminazy zetsika jiaby bonjour satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo Mety be amiko. Mampitsiky vao maraina Choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat, vovotry no misy chocolat, tonga dia vonona. Chocolat, ny tsiro tena izy. Sardine trésor, omelette coupée. Motostore à l'Arby vous présente So cool. Choc, alako manao choc. Hira max exception zay hira zay raha tsy diso fa chocolat zay ndray frantsay mira lazy aloha ye falomeravanareo indray am'izao maraina zao falitafaraka aminareo eto amin'ny fandarina sokola amin'ity marainan'ny lakamisy faraka am'roapolo ny volana martsa 20 solo arivo tia antenaiko fahasalama daholo nareo zay koa nirariko anareo mba azo fahasalamana feno a fahasalamana tonga lafatra ho an'ny olona rehetra zay manaraka ny sokola naiza misy anareo reo manaraka nay any amin'ny faritra reo any ampitan-dramasina rehetrarehetra eto antoerana naiza anaranareo ny sokola dia mirary fahasalamana tonga lafatra ho anareo menakavy moanao any QKL tsy adino a fahasalamana fahavitriana fifaliana fahazotoana arena fitiavana inona koa tianao mihitsy mampiodina ny fiainana vola inona efa ao anatin'ny arena tsy voatery vola ao daholo zany rehetrarehetra zany efa ao anatin'ny arena tokoa kay ny vola ka dia zany rehetrarehetra zany mba irinay sy irarinay mba hoany aminareo avokoa amin'ity androalaka misy ity ary ka tsika zany hoe matoy ianao mirary dia efa manana betsaka tiako indray tsy hitako fa dia irarinay mba ho anananareo daholo izany zavatra ny tany saina rehetrarehetra izany tsy natatao foana ihany koa ilay anarana hoe sokolina fa ao anatin'izany ihany koa misy fijery miabo misy zavatra pozitiva be dia be mihitsy fampizarana ao anatin'izany ny vaovao sy ny zavatsoa rehetra ilaina ny toetsaina mila ananana ny tanjaka ny hery ny torohevitra mila fantarina dia omenanao eto avokoa mandritry ny adiny roa zay arahantsika nanomboka tamin'ny anora sy sasany isika fa mifarana amin'ny valora sasany fiarahana efa lasa fomba mihitsy ilay hoe manao sokolina ny anay aloha zany efa fomba mihitsy tonga eto zay isakny amin'ny anora sy sasany anao sokolina ka raha tsy misy ny fanaovana sokolina ohatra ny hoe mandringa zany tontolo andro tsy ampy misy eny antenainay ihany koa fa tahaka izany ianareo rehefa tsy manaraka sokolina dia ohatra misy zavatra tsy ampy misy zavatra mila fantarina nefa tsy fantatra akandroany izahay dia ampahafantatra anareo ny mety ho toetry ny andro ny feoan'ny kitana ny torohevitra maro isan-karazany lamody ihany koa ampahafantarina anareo hoe inona indray no anaovana amin'ity an'io ity ary ahoana ny fomba hitondrana izany eto dia efa manatsidika resaka sahady fa efa niresaka momba n'ilay chaussure de randonnée tamin'ny omaly fa mbola resaka kiraro ihany no entina aminareo amin'ity an'io ity fa kiraro hafa indray ary misy torohevitra ihany koa miaraka amin'izany le kiraro tianareo ihany koa ilay izy dady shoes zay no fiantsoana azy samy manana ny azy avokoa ny marika rehetrarehetra reo mpamokatra kiraro rehetra samy namoaka ny azy dia aleo mba omena torohevitra nareo amin'ny fomba fitondrana izany dady shoes izany alefatsika kely fotsiny hoe manahoana ny sarin'le kiraro e am'izay kiraro dada ve le izy amin'ny teny anglisy zany le izy dady shoes fa tsy hoe dady love tsisy idirany dady love mihitsy le izy fa dady shoes zany hoe kiraro fa tataka izao ny endrik'ilay izy izao le drink be le nisy fotoana ry Spice Girl
oncle ny tena hitantsika mpanao azy io tapitra hatreo ihany aloha sy papakely fotsiny iny natolotra ho anareo fa tianareo reny kiraro reny raha force re ohatra nefa hitako nanao an'ireny tam'le vidéo voalohany aminazy iny izy efa nanao ohatran'ireny ka misy ho an'ny marika isan-karazany amin'izy ireny fa ny endriny dia tataka ireny ihany dia rehefa avy eo zany no mety torohevitra anareo hoe ahoana ny fomba fanaovana azy iny fitondrana azy iny rehefa ohatra hoe manana satria betsaka tokoa ianareo no manana azy dia omena torohevitra rehefa avy eo rehefa ny olona manao an'izy ireny somary olona le somary fohifohy tsy dia olona hoe manana halavana lava be vehivavy ny tiako teneny eto dia ohatrany hoe mampitombo anazy ny halavana kely ohatra hoe tokony hanao an'iny ve zany zaho ianao gainao mahatsapa tena hoe fohy za aloha mahatsapa hoe tsy dia lava ay raha amin'ny halavana eto ampiasana aloha dia atonony ianao fa raha amin'ny halavany olona any ivelany tsy fantatro any ngamba dia mety fohy rehefa mitaha lava dia fohy zay zany le izy rehefa mitaha lava dia fohy fa rehefa mitaha fohy atonony ka dia mirary fitombona lavanao anareo zay mbola mitombo ihany koa fitombona lavana raha ohatra hoe tiana sirina izany andeha atombontsika amina zanam-pandarana voalohany amin'ny fomba ofisialy ilayntsika mahafantatra izany tsy inona fa ny degré ka anahoana ny toetry ny andro androany ato no ahitantsika azy daikitra marina tokoa fa ny zavatra rehetra dia afaka angalanao hafaliana daholo mihitsy mila hainao fotsiny zany hoe eto le angalako hafaliana dia hainao mampiasa an'izay zavatra zay dia mety io kay na fekirakely tsisy dikany na fekirina zavatra kely mety hoe tsy eritreretinao ny tena marina tratranareo kely teo fa nandiha atao ambadika ilay feokira dia manandiha ny tena marina dia nanao échauffement kely satria anao pepsitsika an'io misy peps ao arahana amin'ity an'io ity laka misy koa ny andro dia ho avy eo koa izay hitondrantsika n'izay peps izay dia opération bikini io izy zay zany aloha niketrika amin'ity kotrana amin'ny fanesesy amin'ity herinandro ity sy ny manaraka efa manao hoanako hitaketo mipoziko rehefa ilomanao manaona tsara ny andro tsy ianao rery ny azo hafanana androany fa dia ny olona rehetra mihitsy raha eto Antananarivo no resantsika satria dia 7 degré no maripana ambony indrindra ary 9 kosa no maripana ambany indrindra amin'ilay hafanana mety aminazy tsara mihitsy ny hafanana zao kosa nefa ny indro kely somary ativitevina ndrahona amin'izao tapamaraina izao isavasava kely izy ny tsefatsefany eny amin'ny folo oraka hatramin'ny ray ora tolakandro any ary ahiahina mety iserika amin'izay manomboka eo ny amin'ny amin'ny roa tolakandro any ka hatramin'ny ariva mihitsy ka hatramin'ny alina mihitsy zay oran'izay ary mety arahina kotrika izy ny amin'ny alindalina ka dia mivonona ao anatin'izany ianareo zany amin'ity anio ity amin'ny androany ny masoandro dia efa miposaka tamin'ny 9 ora latsaka 7 minitra ary lentika amin'ny 9 ora ariva izay masoandro izay zany hoe ny izy fotsiny tsy dia hoe présent be maninona hoe manahoana fa somary takotakondrahona kely androany
efa zava-dehibe ny fisiny eo ihany koa fa isorana an'ilay nahary azy fa ilaina ny fisiny eo fa raha zantsika tsy afaka ny fo ary nanao izay rehetra ilaina miandro tokony atao amin'ny andro mazava tahaka izany indrindra ny sokoly itoy ary izao lalantsika zao a hoentondray ny vaovao ry dida misy zava-baovao tianao mpahafantarina anay a ohatra ny karazakarazana actu people ihany izy ity zany hoe mahakasikasika reo olo malaza ny any ivelany any izay tsy lany buzz tsy lany atao mihitsy izy ireo fa dia ohatra ny insolita isan'andro ihany koa ny fiainan'izy ireo inona isa Sam Smith no iretoko aminareo angamba tsisy oviana aminareo tso zany hoe izy zany Sam Smith zany a rehefa nanambara tamin'ny fomba ofisialy izy a nefa nasumeny mihitsy zany ny vipiny filazany vie privée tamin'ny mpakafisiny mpanaraka anazy hoe izy dia homosexuel fa teo ihany koa nandeha ny tsao avy eo hoe hivadika vehivavy ve Sam Smith satria izy ohatrany somary hitahita taratra eny amin'ny spectacle atao indraindray ny firesaka na fisehoany fahita lavitra hoe manao fihetsika vehivavy ihany izy indraindray dia hoe hivadika vehivavy Sam Smith farina nanambara tamin'ny fomba ofisialy izy tamin'ny fatelo volana martsa teo hoe laiva tamin'io le nanao fihetsika nanao fihetsika Beyoncé mihitsy izy tanata zany a manao an'izao kely mihitsy izy dia manao an'izao reo leva manao an'izao kely izy dia manao izy tsisy volo fa manao an'izao dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy ho iaho izy ny vahiny tamin'ny fahita lavitra anankiray émission any Jamel tsy haiko raha mba mijery andry Jamel Chimil vehivavy tia lamody zay izy sady ohatrany mahay lamody mihitsy ary izy iny azo ny vehivavy anisany naharitra indrindra tao anatina anisany ho iaho fa tsy hoe izy ny naharitra indrindra anisany naharitra tanatina fandaharana ihany koa tany ivelany tany hoe présentatrice animatrice na fahita actrice ihany izy ndraiky ohatrany mahalala film izy iny dia vahiny tao amin'ny fandaharana anankiray izy ny teny nanambara ofisialy hoe raha ny amiko manokana aloha tena tiako hoe zahay vehivavy ho izy fa tsy anana eritreritra hivadika vehivavy mihitsy raha ny tenako Sam Smith dia milamina zany aloha tsao mahakasika an'izay hoe tsy hivadika vehivavy zany i Sam Smith fa dia mbola hijanona hijoro ama lehilahy azy na dia lehilahy ihany ary ny olotiny fa le sariny tamin'ny voaloha teo ihany koa dia natao tamin'ny collection ny Givenchy farany teo tamin'ny fatelo volana martsa ihany sy sy roa arivo Fashion Week à Paris izy ity io ny akanjo nanaovana io dia azo anaovana amin'ny fahavaratra moa izy io sy ny ririnina zay ihany no mahakasika an'io akanjo io sy ny Sam Smith tsy aokatsika tsy tsara azy fa dia zay zany aloha zany hitany fa mety amin'ny fiainany sarotra be koa mitsara amina toerana ohatran'izany satria izy ireo ny matetika miteny hoe efa zay efa tato anatiko hatramina kely ala izy efa zay za dia te hanatanteraka ny nofinofiny izy hoe te hamoaka ny maha izy azy izy izay daholo ny tanjontsika eto amin'ity fiainany ity hamoaka ny mahatsikatsika amin'ny endriny rehetra hijoro amin'ny maha ianao ihany koa na manao ahoana zany na manao zany dia aleo zany tsy hifampitsara fa zay zany aloha ny fiainany Sam Smith ny anao atao tsara fa be da be masiny eny ka ny olona nge miresaka foana koa ny mitambazozasira zarany olo ary misy resahana ka zarany koa ary mba misy buzz ho an'ny tenany sady mampalaza anazy mampalaza azy izy nangingina jereo tsara nge fa orindrina kely eo zany moka hiratra zao iny namany iny tsy ho ela aorinany buzz iny omaly mihitsy any ita le buzz be da be mihitsy nanao an'izay na dia fa zay dia nikaroka hoe inona marina le izy ka izy nefa namaly aleo asiko sary kely anankiray ary satria laka misy ny andro dia maro ihany koa ireo olona zay anorona tokantrano namasina ny fanambadiany amin'ity andro alaka misy ity vita rino ny mariage gonana dia andeha hamonjy fety any amina espace amin'izay tsika izao dia matetika rehefa any amin'ny espace ihany misy foana ilay fotoana hoe nanomana dia ohatra hoe dida sy ny vadiny dia avy any zany dida sy ny demoiselle d'honneur sy ny ankizikizy kely dia manao chorégraphie fa ny amin'ity indray mitoraka ity mba tsy nareo mivady indray fa izy mianaka efa misy anatin'ireny efa misy ny dia manokana ho an'ilay mpianaka fa matetika solo foana reny foana no hoeninao fa amin'ity indray mitoraka ity mba nanomorona chorégraphie mihitsy izy mianaka nanao spectacle kely mihitsy lehibe jereo ane tena tsy cool dada tsy no fahitako azy fa dadicule
daricule sady fa tsy tena momoty be ie dia mba zay indray mba mahafinaritra ihany koa mba mahafinaritra atao mbadika atao ohatra ny naheno mihitsy anisan'ny teny hoe fa milay kosa raha ohatra zao raha fozalahy fa e tena zary ny eritreritra mihitsy hoe raha tsy namaky ale docteur koudade iny a dia misy ke mety vinantovavy sy rafozan-davy reto ny rainy sy ny zanany ireny ka rehefa mariage sina misy any amin-jareo any misy an'ilay hoe danse père et fille iny dia iny zany mba natao nisy mianaka indray tamin'iny mahafinaritra dia mba manome hevitra kely anareo izay mikarakara mariage ihany koa ngamba niny raha ohatra hoe mieritreritra chorégraphie dia mba nareo sy dadanareo indray mba andeha manao azy na ohatra hoe raha lehilahy dia nareo sy mamanareo indray ohatra zay zany za fa misy mba finaritra antsery azy aza adonoina fa amin'ny pepsa rehefa avy eo rehefa avy manaraka doka varotra isika dia tonga dia en place kotrana be indray ho avy eo ipampikotrana fahazamanahy tadany vazaha kosa angam za tadaka sy niaka avoko ary afatiako adi inona indray za rehefa malahelo be ko fa mety lizy koa ndray ohatra hoe mety vao may manalanala le émotion-nao le tomany sy le malahelo fa vao mainao faly zay ao anatin'le izy hoe tonga dia efa mandia dia manala an'izay ranomasy tsy maintsy rarak'izay rehefa lasa iny zanaka vavy andeha hanao ry zanaka vavy mazoto tsara izy amin'inoko zana vavy zao ve no alefa manao zay hoafana mihitsy izy na midina misakafo na misotro na mihinana na misotro anareo dia ataovy tsara daholo amin'izany a ka dia mirary fety sambatra ary marena tokantrano sambatra feno fitiavana ihany koa ho an'izay anorona izany amin'ity anio ity efa mpiomanana be sanareo dia midobodoboka be ny fo mbola tsy fantatro le izy mbola tsy mandalo famizany nga hoandalo ianao fa fa mba miresaka fotsiny moa zany ny tena fa ohatran'izay foana ny zava-misy matetika amin'ireny a aleotsika hiditra amina zavatra fa indray anolotra ho anareo ny feonikitana indray ary izany Orange. Kitana hoe anio dia idida ny hitondran'izany kitana izany feonkitana da oharany atombontsika amin'ny bele ny feonkitana ny loko mavokely mety aminareo bele rehetra bele sy ny verseau kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambana anao ry bele dia ny 5 ary ny iray zao indray raha marankitana ho amin'ny bele ialao mihitsy ny fiainana mahazatra anio a mitadiava zava-baovao torona no izantsika anazy a ny loko volondavenona mety amin'ny taureau balance sy ny capricorne kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambina ny taureau dia ny 7 ray ary ny 8 zao indray mba rankitana ho an'ny taureau ary somary milalao zay ianao rehefa manao zavatra ony a miova amin'izay a ry taureau Gémeaux loko manga mety amin'ny Gémeaux sy ny vierge kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambina ny Gémeaux ary dia ny 4 ary ny 2 zao indray mba rankitana ho an'ny Gémeaux ary tsy dia tia mamoaka ny ao anaty izay hoy ny ianao ry Gémeaux a ho gaga nefa ny olona anio a amin'ny surprise avoakanao cancer loko mavo mety amin'ny cancer sy ny scorpion kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambina ny cancer dia ny 7 ray ary ny 8 zao indray mba rankitana ho an'ny cancer ary ho feno valifaty ao anatinao ony a tsy tsara izany fa esorony ao an-doha mihitsy a izay valifaty izay ry cancer lion loko volomboasary mety amin'ny lion sagittaire sy ny capricorne kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambana ny lion ary dia ny ray 7 ary ny 9 zao indray mba rankitana ho an'ny lion ary mba mahalalava izy anao fa ny aina tsy ananampiry a zay ry lion na dia lio anazy ianao mahalala reraka ihany vierge nanoizantsika anazy a ny loko mety amin'ny vierge dia ny loko fotsy lion sy ny scorpion kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambana ny vierge ary dia ny 4 ary ny 3 zao indray mba rankitana ho an'ny vierge ilainao mihitsy ny makaina onona dia hoe matory atoandro kely fotsiny aza ry vierge amin'ity anio ity balance ny loko mainty mety amin'ny balance verseau sy ny poisson kosa ny signe mifanaraka aminy ny taremarika manambana ny balance dia ny 3 ary ny 2 zao indray mba rankitana ho an'ny balance ary aza dia tia mametsifetsy olona loatra sao dia ianao ihany no iviteranoiny a ry balance scorpion ny loko mena mety amin'ny scorpion Gémeaux sy ny cancer kosa ny signe mifanaraka aminy ary ny taremarika manambina ny scorpion dia ny 9 ary ny 3 zao indray mba rankitana ho an'ny scorpion raha tody tsy fahasalamana ianao a dia iova izany anio a ry scorpion sagittaire
loko volomparasy mety amin'ny sagittaire scorpion sy ny sagittaire koa zany signe afanaraka aminy any tany marika manambina ny sagittaire ary dia ny efatra roa ary ny iray sandraina manankitana amin'ny sagittaire ary mikorotana avokoa ny manodidina anao nefa aza miditra amin'izany ony ry sagittaire capricorne ny loko volontany mety amin'ny capricorne sy verseau kosa ny signe afanaraka aminy ny tany marika manambina ny capricorne dia ny 7 telo ary ny 6 sandraina manankitana ho an'ny capricorne ho tsara be ny ambiance ao an-tranonao amin'izao faraparany herinandro zao ony ry capricorne verseau ny loko fotsy mety amin'ny verseau vierge sy ny balance kosa ny signe afanaraka aminy ny tany marika manambina ny verseau dia ny 8 enina ary ny 7 sandraina mbarankitana ho an'ny verseau ary alala misimisy kokoa ny momba ny olona mifanerasera aminao ianao atoato ry verseau ary namanantsika anazy dia ny poisson ny loko volomboasary mety amin'ny poisson capricorne sy ny verseau kosa ny signe afanaraka aminy ary ny tany marika manambina ny poisson ary dia ny 2 enina ary ny iray sandraina manankitana ho an'ny poisson raha anao zavatra ihany dia mba ataovy tsara ry poisson zay mahakasika ny fenkitantsika efa tonga eto ihany koa cousin minsoa Gaël Dida tsika rehetra miarabanareo menata salama salama zahay menata koa salama koa zahay tsara be zany miara salama eto zao tsika rehetrarehetra dia tsy mifampamindra aretina tsy mifamindra aretina dia mety miarabantsika rehetra ihany koa ny tokantrano any mijery sokola amin'izao maraindraina izao dia ahoana kosa efa nanana mpitondra teny afa dia tsy amerina intsony hoe miarabana ny tokantrano na dia zay tafaveriko ary zay ary le zavatra tokony ho tenenina vavaonareo vavaonareo telo be da be vavao efa voatenitenina ihany teto momba ny Sam Smith ny akanjo nanova ny nafinaritra anahy kosa le izy mianaka teo izy mianaka mavitrika be mihitsy ny dadan'le sipa eny ary anoho izy antsika zay favitriana zay andao sy nahira kely ary hira mitondra ny lohateny hoe bonjour merci zay tsisy au revoir tsisy au revoir fa dia bonjour merci anamariantsika ny fahatongavany cousin sy minso andao ary Bijouterie Santia, mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volafotsy sy ny volamena. Tongava ary ao amin'ny Galerie Arena, Antanimene box 15 sy box 37. Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Téléphone 033 18 544 04. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'ongle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Kominandray ary ny andrasana ny fanaka raitra ny vidiny atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny jirama Andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany Arabus 30 taloha sy ny Gatibe na ihany koa ny Reality Design Akadimbahoaka akaiky ny Galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Hexagone, vos achats high-tech, sans prise de tête. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matché en fait. Sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetrarehetra. Hasoandra ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy.
riche en oméga ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana amin'ilay tiako be. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Dynamique, audacieuse, originale, Be In Mode, spécialisée dans la vente de vêtements féminins second-hand, de très bonne qualité et accessoires de mode très tendance, au prix les plus abordables possibles. À vos clics pour ne pas rater les dernières tendances. Bonjour. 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 Bonjour Narewe. Bonjour. Bonjour. Tiens-tu tout ça na Yuan? Avitra ihany na fery tsy mitaintaina intsony. Ianao koa isaky ny apiditra fany ireo charge safidiny tsotra ary aingana manomboka amin'ny 300 ariary sady misy kadao no azonao vidinany amin'ireo mpanjara fahana rehetra akaiky anao. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Mampitsiky vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona. Chocolat ny tsiro tena izy. La Grande Braderie de Madagascar vous donne rendez-vous le mercredi 27 jusqu'au dimanche 31 mars au Palais des Sports Mamassi. Ne ratez pas cet événement commercial où vous pouvez trouver dans un seul endroit tous les magasins, boutiques, artisans et sociétés professionnelles dans leur secteur d'activité. Et profitez des prix bradés, des remises sur tous les articles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Cassie Boutique, Allo Taxi Naka. La Grande Braderie de Madagascar, l'événement de Madavision. Ho avy tsy hoe laza misaraka amin'ny Cool TV. Afaraka amin'ny 20 volana mars amin'ny tsian'io ity ndao jerentsika hoe inona zavatra mitsingerana. Orange. Isaky ny faraka ambin'ny 20 volana mars dia misy andro raisam-pirenena iadivana amin'ny fanavakavahana zany fanavakavahan'ny olon-koditra indrindra journée internationale pour l'élimination de la discrimination raciale amin'ny ity faraka amin'ny 20 volana mars ity. Ankoatran'izay dia eo ihany koa ny journée internationale des forêts ho an'ny ala zany amin'izao faraka amin'ny 20 volana mars izao dia misy an'izay andro iraisam-pirenena ho an'ny ala izay. Tany amin'ny faraparany taona 770 tany no nanomboka raha-pijeriny izay hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny ala izay mazava ho azy iarovana ny ala ampahafantarana ny olona izany tena hoe ilaina ny ala izany sy ny tokony arovana azy ihany koa indrindra ary ny anjara asany eo amin'ny fiainantsika olombelona. Fa ankoatran'izay dia eo ihany koa ny andro an'ny poézie amin'ity faraka amin'ny 20 volana mars ity ihany koa izay ny tanjona dia ny ampiroboroboana ny famakiana teny, ny fanoratana ihany koa anatin'izany ny famoahana n'ireo asa soratra na asa soratra na akademika io na poézie zavakanto io zany rehetrarehetra izany dia atao avokoa rehefa andro raisam-pirenena ho an'ny poézie tahaka izao.
telo be zao zany ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny anio. Afakoatran'izay dia mitsingerina anio ny nahazahoan'ny Namibia ny fahaleovan-tenany. Tamin'ny taona 1970 i Namibia nahazo ny fahaleovan-tenany. Efa niantsika tanatin'ny Tour du Mondial Namibia nisy fotoana firenena ao Afrika Australe ao no misy an'ny Namibia. Timothy Dalton mitsingerina anio ny andro nahaterahany mpilalao horonan-tsary amerikana fitantsika teo io izy io tamin'ny taona 1970 no nahaterahany Timothy Dalton efa anisan'ny James Bond ihany koa. Tamin'ny taona 1970 kosa indray no nahaterahany Ronaldinho izay mpilalao baolina kitra brésiliana. Io izy io mino fa efa tsy zoviana aminareo intsony zany Ronaldinho izany tamin'ny taona 1970 no nahaterahany. Izay ny efemeridantsika amin'izao faraiky amby 20 volana marsa izao dia arabain'ireo rehetra izay manana andro amin'ny ity anio ity mirary soa, mirary fahombiazana ho anareo rehetra. Vita tompoko. Eny ary. Mahery 7 minitra ny amin'ny 7 ora laka misy ny andro ihany koa dia fa hainareo hoe inona zany ny arahana rehefa ohatrohatran'izao fa dia apetsipetsy batana indray isika anao fanatanjahantena hitaiza vatana ao anatiny daholo zany rehetrarehetra izany koa izany sao dia misy ambara melohan'ny anarantsika ny PEPS. Tandremana tsara fotsiny fomba fiakatry ny tongotra rehefa manao ilay exercice ao anatin'ity PEPS manaraka ity. Ny tongotra atao flex foana fa tsy atao pointe ka ela zosa afaka manao kely hoe ahoana izany flex ohatra manao hoe ny tongotra rehefa le ao amin'ilay PEPS ao ito ny tsy atao ohatran'io fa atao an'ilay ohatran'izao flex zao hita fe eo kely vetivety fotsiny ie fa zao zay ny tena important tady iny tadidio tsara fa raha vao ohatra ka hoe botigol andresaka dia grand fessier zay muscle ho travaillena dia raha vo grand fessier muscle travaillena dia atao flex foana ny tongotra fa tsy atao pointe mihitsy ny tongotra ao ie ndahoary raikitra tsika vaovao fa izay efatra menadavy dia efa teto efa ho atsasakadiny mahery zay fa mbola vonina foana ny zara amin'ny zavatra mahafinaritra aminareo dahoary top muzika allez zao ajaina tsara fotsiny amin'izay hoe lamosina mahitsy dia miapy tsisy manao an'izao mihitsy zany fa lamosina mahitsy rehetraretina hoe misy rano amin'ny vera eto ambony loha dia hery io raha vao meo zay foana eritreretina hoe misy rano vera dia very io rano very io raha vao allez double tapez devant Dao. Del temps, chantsika miaraka tandray no lalaovina. Vidintsika zao. 1, 2, 3, 4. Vidintsika zao. 1, 2, 3, 4. Encore. Hop. 1, 2, 3, 4. Hop. 1, 2, 3, 4. Hop. Direction anankiray. Afaka mirirana kely fa misy. Misy mirirana kely dawa. Stop. Hop, ginagat 1, 2, 3, 4. Hop, 1, 2, 3, 4. Tadidi. Hop, 1, 2, 3, 4. Hop, 1, 2, 4. Deux minutes, hein? Hop, 1, 2, 3, 4. Hop, une équipe, il faut quatrième temps de 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hop, une équipe, il faut quatrième temps. Vous tenez, nous sommes les tous, vous allez le tenir. Oh! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hey! 1, 2, 3, 4. Ça finit vite. Pause. T'en as fait des corrections, Théo?
ny correction teo dia nidiny minitso fa ero manao azy olo dia miakatra dia nitairiko dia nidiny kibony dia izay a fomba fiakatra rehefa avy manao squat ao tamin'ny dity izy zao tena ozy izy za hoe dia ozy izy dia ohatr'izay mihitsy fomba fiakatra rehefa manao squat tadity zay il n'y a pas de danger pour le dos. Astuce anankiray manaraka sady miteny ihany manao exercice-tsika astuce anankiray manaraka rehefa tsara ny safady Gaël rehefa tsara ny triceps ty dia miakatra ho azy ny booty dia azo azy ny booty workout dia iny anankiray fomba adekana anazy zay Gaël merci talon fesse BDB mihitsy na dia rehefa aveo talon fesse dia somary alefa kely makany arina lohalika eno hoe rehefa somary alefa kely makany arina lohalika dia eno amin'izay izy hoe miasa ny ie miasa daholo izy sy dita sy tontolo any miseklaty any voilà. C'est bon. Allez, on y va. Pliez. On pose les mains. Les jambes tendues. Pliez. On décolle les mains. Pliez. Déroule le dos. Talon fesse. dia ohatrany hoe misy olona ao arinao dia dakana mihitsy eno hoe eno amin'izay relax tena tsy manao ninina mihitsy fa dia fambolena fotontolo voilà fambolena fotontolo down down deux talons fesses, pliés, fente, deux talons fesses, encore. 8 sauts, plie, change, 1, 2, plie, monte. Francis, Zai, Awe, Sicareri, juste là. Yeah, that's all dua. Ito minsan mano correction. Pli, de itu lumiakat. Down, up, atsemakat. Voilà, atsemakat. Avat. Bloqueia na equipe, bloqueia na música. Sai, Luiz. Nas Gaël. Ok. Rameta tananareo dia ataova akaiky fotope aty. Ao. Didy tsy amplier, firy 48. Firy mintsy. Lilany. Firy 48. Allez. Raha mety atao aty akaiky ny fotope aty ny tanana. Dia sady mitady équilibre zany tsika no mitrafy triceps.
Travende ato. Oh, allez. Tiany tsy mety aloha e. Atretra. Dia tia ampiakaram-bombony kely. 48. Firy! Firy! Tapis! Tapis! Dá. Sao indray ny tapiatsika androany a. Tapiatsika androany a dia tsotra kely. Tsotra kely. Io izy io. Io izy io. Dia miakatra. Miakatra. 10 à 20 cm ihany. Dia karaha ny hanche. Ny hanche mihitsy miakatra. Dia bataina mihitsy ilay tongotra. Dia ato izao tena hita tsara. Zafady dida mety voelingeliko ny tanany dida. Ato izao tena hita tsara mihitsy. Miasa le triceps. Ao! Miasa le muscle ato ambadiky ny fe ato. Firy ka ela izay? 48! Allez, on change. Lasa mode ordre 48. Moramora mihitsy. Ho an'ny any an-trano a, tila miasa ny zafady. Ho an'ny any an-trano a, tila miasa ny ato. Ambany. Allez, allez, on y va. Atao mitovy nombran'izy roa ka ela. Minsa atao mitovy nombran'izy roa. Mitovy. Vita. Ato mamaly varozoka. Allez, izy roa zao. Delevy tsara amin'izay izy roa. Delevy tsara amin'izay izy roa. Ny talon no mipetraka. Dia miakatra ny hanche. Dia miakatra ny kibo. Dia miakatra ny muscle ato aorian'ny fe ato a. Lasy loka ela fa tsy mety. Petra loka ela, petra loka ela. Yes, eh? Yes. Firy! Firy miss! Dai. Dai. Zany misy fanaovana lasy vita. Zao a. Zao. Ao tika. Dia mijanona eo. Dia diavina ny équilibre. Diavina ny équilibre. Ina foana moa ny tadiavana ny équilibre. Ny kibo miditra no azahoana ny équilibre. Tsy voatery tonga ambony be io tongotra io a. Tsy voatery. Tsy voatery tonga ambony be io fa ny important voatazona io. Mipaika ny talon. Mila Gael, mila Tit. Zay, itazomina io. Ahoana ny fomba hitazomana an'io? Ahoana ny fomba hitazomana an'io? Zay, tonga dia hita mihitsy izy amin'izay. Ahoana ny fomba hitazomana an'io, Tit? Zay. Eti?
travail anazy zany a matetika rehefa mitravail anazy sika dia atao zavatra en flex dia makany arina ny mouvement ao dia mouvement makany arina rehetrarehetra zavatra en flex dia mampitravy anazy anisan'ny mampiakatra ny dodos ho tsara izy iny dao tsy manao rebond a mijanona fotsiny eo amin'izay vita tsy manao rebond o dao assis en tailleur ie ao dia atosikinareo makany arina ny lohalika atosika makany arina atosika makany arina ny lohalika dia somary mahitsy kely ny lamosina ato zany aizy ao fa etiretsika ao alefa makany arina ny tongotra anankiray a dia raha mavita matory dia matory raha tsy mavita matory dia apetraka tikio ilany ty ikio ilany mazaina dao dia ny ilany indray zao dao tratra daholo vao tena hoe sady mampiditra ny mamoaka raha baky teny mihinana ihany ko fa ilaina ihany ingeny misakafo rehefa mikotrana ary koza ndraindray izy io azo ahodina mihitsy hoe eko inona raha ny énergie brûlenao ao raha ohatra ka tsy hinan-kanina ianao dia lasany tsinainao sy ny atinao sy ny vavonao zany no satria mantsy mety mieritreritra le olona hoe sady tsy mihinan-kanina no mikotrana dia vao maika mihena fois deux satria ohatra hoe mikotrana zany dia mihena dia aloha ampihina sady tsy fihinan-kanina mihitsy a tena tsy dia diso le izy efa indraindray hoa tokony ahodintsika indray hoe aleo za hanao sport dia amin'izay afaka mihinana ny rehetrarehetra na ohatra hoe aleo aho hihinana ny rehetrarehetra dia rehefa aveo aho mokomoko manao sport dia tena tonga amin'izay le izy le hoe tena fitaizam-batana amin'izay satria tena tezaina amin'izay mihitsy le vatana fa tsy torturena le vatana hoe sady indraindray misy mokomoko manao sport dia nefana izy tsy mihinan-kanina dia misy tena tsy mihinan-kanina mihitsiny dia matetika rehefa tsy mihinan-kanina mihitsy dia tsy afaka manao sport nefany mora fanina zay malemilemo azy tena loza amin'izany ihany koa ho avy ny fotoana hiverina hihinana amin'izay ianao dia lasa tonga dia raha ohatra hoe anena vatana ny tanjona dia ome lasa mavoroeny azo teo aloha indray no mitavy azo double be tonga dia double be tena ay tsy hoe mampatahotra akory fa zany ny zava-misy a satria rehefa hihinana amin'izay ianao rehefa aveo dia mampiditra io vatanao io dia le fomba hidégagena an'le sy brûlena an'le énergie rehetrarehetra zany tsy misy intsony ary tsy ampy intsony dia mijanona amin'izay iny dia eo dia mahazo amin'izay dia lasa ny fibatambilany efa tsy le fibatambilany intsony fa lasa vatambilany amin'izay dia tena eo dia tiran-dozy eo amin'izay tsika tao ambilany be mihitsy
iraraka dia hoany any ny na miaraka amin'ny tena lanjalanjao fotsiny lanjalanjao dia vary eo fotsiny koa le izy tsy hoe ny mahavoky any koa no hoanina fa zay ampy otrikainy naloapiko patosha ndao imekelitsika ao anatin'ity saretiko aminareo ity a reto olo reto nieritreritra ny anao blagy amina olona nefa ny fototra tamin'ny aminy daholo ihany ny blagy nataony e ndao rahantsika kely sy mary compile kely ihany le izy fandao mezanareo fotsiny mahazo ny olona aoe izany tena tiako za ko izy ary meko ahoany zay tsy me zareo koa ary mameko na le piscine voalohany reny nampime eny e samy hefidratsy ihany fa ianao ihany no ifitorany voalohany indrindra eo ye manina raha vetrany dia sitsika ohabolana kely aloha melohany anarana ny tokavatra ndao mba jerena kely aloha hoe inona no ohabolatsika indray amin'ity anio ity a avy eo tsika manaraka an'izay tokavatra izay Orange. Hafahafa fitisifitra ny taviny indray no arina hafahafa fitisifitra ny tamenany indray no arina zay no abolatsika ao amin'ny anio azo azonareo atsaina kany amin'le matsiro indray ve no arina ao an'le tokony ilaina mihitsy ve no arina zay mihitsy le izy entina ilazana ny olona tsy mahay mifidy zany izy ity e entina ilazana ny olona tsy mahay ny tsara tsy mahay mifidy a tsy mahalala an'izay tokony ho alaina sy tokony ho avela zay zay ity ohabolatsika ity a le matavy indray no arina marina fa hoe samy manany tsara le izy fa ty zany mety hoe tokony isy tsara conventionnel ve tena tokony isy tsara ifanarana hoe misy ohatrany matavy fa ny anao tsy zay le izy dia mifilazan'izay hoe hafahafa fitisifitra mozy izy ny tamenany indray no arina be ny olona ohatra zany miaraka amina eny zay koa ngamba le hoe fatrapifidy tena azo ny ratsy fa mahita olo ohatr' zany misy miaraka amina andriabavilanitra maro lehilahy io ndresahako dia mba tsaratsara avokoa fa le tena le safidy farany am'izay samy manana ny tiany angambany koa ny olona zay koa manjary nanambady an'iny daholo nareo mianakafa aloha izy rery any samy manana ny tiany io zay le izy fanazanaty zany ary nge marina fa hoe misy an'izay hoe go hoe samy manana ny tiany araky ny teny dida zay fa indraindray anao mahita ihany hoe zao kosa tokony mety rangahy dia zao kosa rangahy tokony tsy mety raha tsy zay lafo ndresaka fifankatiavan'izay ihany fa ny fiainana andavanandro mihitsy zany dia mahita ena hoe ty kosa rangahy no mety noho ity na ty kosa rangahy hafahafa noho tsy hafahafa dia nataoko amin'ireny rehefa ohatra izaka misaotra fa mbola afaka misafidy any tsy izay loatra misaotra fa mbola malala hoe ty kosa rangahy le metimety dia misaotra fa osaka hoe soafa tsy eo amin'ny toerany misaotra mihitsy hoe tena mbola nomena fahafahana hoe ay kosa rangahy ty kosa rangahy le metimety zay hafahafa fitisifitra ny tamena indray no arina tamenany zany avy amin'le hoe menaka fa tsy dia tena hoe menamena le hoe jaune d'œuf fa dia le hoe mena fa tamenaka no izy zany hoe menaka le mavomavo iny zay raha le jaune d'œuf le resantsika fa ty moa lay menaka amin'ny sifitra amin'ny escargot zany ty zay no ambolatsika ary ho amin'ny anio mino fa tsy anao hafahafa fitisifitra avokoa tsika fa zay alalan'izay tena tsara sy matavy tokony ho raisina sy tokony ho avela zay koa ny ilaina le manotanitany koa e manotanitany iny ihany tokavatra anatin'ny tokavatra ireto vitato ireto koa vitato mety be amiko ireto vokatra eto amintsika mety be amiko reto ihany koa vitato mety be amiko vokaritsika eto reto namboarinay tato no karakaranay tato mety be amiko misaotra tompoko
Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne. www.leaderprice.mg. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Joëlity Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana. Fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Joëlity Design. Koa ny andriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidiny atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Joëlity Design. Joëlity Design eo ampitan'ny jirama Andavamamba. Joëlity Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany arabus 30 taloha sy ny Vatobe, na ihany koa ny Joëlity Design Akadimbahoaka akaikin'ny Galana. Joëlity Design, la qualité, la réalité. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanin. Fusion, plus que des cadeaux. Tena tutustana Johan. Avitra ihany na fery, tsy mitaintaina intsony. Ianao isaky ny apiditra fany ireo charge safidiany tsotra ary aingana manomboka amin'ny 300 ariary sady misy cadeau no azonao vidinany amin'ireo mpanjara fahana rehetra akaiky anao. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Sous l'égide de la Fédération de sport auto Malagasy et à l'occasion de l'ouverture de la saison 2019 des rallyes, le club TMF Rally vous présente le Slalom Wings 2e édition. Comptant pour la première manche du championnat de Madagascar des slaloms, les 23 et 24 mars 2019 au circuit TMF Ivatu. De nouveaux challenges, de nouveaux tracés sont au programme. Sponsor officiel, Wings. Partenaire officiel, Terrain Synthétique. Partenaire, Yves Soussou. Silhouette de l'Est, XXL, 7 Motors, Clinique Anginch. Média officiel, Cool TV, Cool FM. Un des leaders mondiaux de vente de quad et de SSV, CF Moto est une marque du groupe KTM et Husqvarna depuis 2015. Un partenariat qui a fait naître la nouvelle gamme de motos. Venez profiter de remises de moins de 15% sur les gammes CF Moto durant le salon Asia Enjoy à la zone Forêt-Lotansbad du 30 mars au 7 avril. On attend plus que vous. Efa raikitra sady aton'ny lamodimody sy ny sisa mamelatreta natao trano.
Mendray tatiana mamelatra kiraro sosisy izy ie fa sady mandrapa iomako manareo amin'ny rahavavy ao tovy milama fifahitanay aloha zany nareo hoe eo nareo dia tsy inona fa ny rendez-vous des fashionista efa betsaka ny mahalala azy fa ampafantarinareo avy eo andreo izay mbola tsy malala gaila ihany koa eto efa manandra-kandrana dia avy hatrany dia sady miresa ay tsara tareo eky iny a resaka ny tendance du jour tena mety tendance du jour ay tsara tare be iny zavatra iny tena mihitsy ny tena le tiako reny niavy le ka be mihitsy reny indrindra fa do hitra anatin'ny tendance misy maintimainty din tsara be tendance eny ary resaka lamody isika araka izany a lamody efa natsidiko teny am-boalohany ihany ny resadresaka teo hoe kiraro ihany amin'ny ity anio ity omaly sika hoy ao nitondra mahakasika ny botte de randonnée a androany indray tennis na ihany koa basket dad shoes izay no tena fiatsony ireo mpanara-damody azy a andao sitsika sary famantarana amin'izay dia atolotra ao anareo ny mahakasika ny dad shoes. Orange. Dad shoes na tennis Spice Girl manana ianao Minso manana le tennis Spice Girl ianao vao omaly mihitsy nitako tany anaty Facebook tany dia hoe ay tonono zao misy promotion biany reny fa hoe asita ny ivelany ihany fa hoe reny olona mody take ay le andao aleavoakatsika ny sary ohatrany manana mihitsy ianao anatin'ny armoire mikorotana ie aleo zalo zany no atao série fa so dia hitanareo tsy abaratelo fa dia avoakatsika tena tia mihitsy le iny tena ohatry tia mihitsy le hitako fa maintsomaintso fotsiny lokony io maintomaintso io ok zary taty anamba aviseho tendance eto koa lamody taona valopolo sy sivifolo teo eo no tena nivoahany tony tenisy tringo i sasany a fa dad shoes ihany koa tena fiatsony ireo terme teknika zany ho an'ireo mpanara-damody sy mpamorona lamody ihany koa dia manahoana amin'izay ary ny fitondrana zany aloha mba avoakatsika amin'izay ary ireo karazana sary maromaro izay efa natao ao a hoe ahoana ny fomba ny look ampiarahana amin'izany dad shoes izany na ireo tenis izay somary avoavo vodi-tongotra misy marika maro isan-karazana izy ity ary dia mety ho an'ny lehilahy misy ihany koa no ho an'ny vehivavy ny an'ny lehilahy moa zany dia matetika ilay ireo loka le rakairakay reny ny tena ampiarahana aminazy ity na ihany koa hoe lay pataloha somary ahoana re zany le bagibagi reny zany tena mety miaraka amin'izy ity fa raha ho anao vehivavy dia fataro fa na dia tahatahaka izao ary ny endrika ilay dad shoes dia tsy mifidy look mihitsy izy io araka izao hitantsika amin'ny sary izao misy ireo manao azy miaraka amina robe fleurie lava misy ihany koa no manao azy miaraka amina short ao ihany koa ty zao lehilahy reto zany hoe pataloha lamba izay no nampiarahany amin'ilay dad shoes raha ho an'ny vehivavy dia mampiarahantsika amina slim jean ampiarahana amina short fohifohy ampiarahantsika amina jupe jean ihany koa mety fa hoy aho teo hoe tsy mifidy look hoa izy io fa misy ary sasany manao azy ity miaraka amina zao miaraka amina robe tahaka izao mihitsy somary manome toshana décontracté kokoa zany izy rehefa miaraka amina tennis ilay robenao hoe itso jupe longue indray no ampiarahany aminy raha ohatra ka hoe ohatra hoe compense foana no fataonao miaraka amin'izany jupenao zany na ny robenao na talon kely na ballerine kely andramindray ny dad shoes io zao misy manao costume zany hoe pataloha ambony ambany leo ampovoany ohatra ny grenat bordeaux io ambony eo faharoa ampovoany eo io dia mety foana ihany koa ampiarahantsika amin'izany dad shoes izany tsy mifidy akanjo izy rehefa ataonao hoe fotsiny lokony fa milamila mifidy toerana fotsiny ianao anaovana azy fa sao dia maloto ny tenisy fotsifotsy fa mety foana ilay izy raha ohatra hoe ny loko fotsiny safidinao ny akanjo izay anaovanao mety miaraka amin'ny avokoa na jupe na robe na short na ihany koa pataloha lamba no akanjo eritreretinao hoe mihaja dia azonao ovaina kely ny endriny rehefa manao an'itony dad shoes ity solita indray ty hoentiko aminareo ty ihany io i Cardi B io
Cardi B io hitantsika io fa tena Tady lipsako izy a. Tady lipsako izy a. Tady bitsa hoy. Tsy izany teny an'izany a. Tady body. Efa dia somary insolita kely ny azy a fa ny anazy mifampitaingina ohatrany hoe anankiroa mifampitaingina zany io tenisiny eo io efa date chose extrême be mihitsy ity a fa insolita kely izy fa tsisy mivarotra ireny akory hafa indray izay modèle izay a fa tsisy hoe date chose tahaka izao fa izy moa zany amin'ny Cardi B azy amin'ny mpanakanto azy dia te hanao zavatra miavaka amin'ny any maro foana izy fa ny lamaody ho antsika rehetra sarambabe bahoaka izay mpanaraka sy tia n'itony karazana tenisy itony dia reny ireo look miaraka amin'izany date chose izany. Fa ohatran'ny fikafika kely wala izy. Fa ity indray tsy kapasho tsy date cap. Date cap iny ohatran'ny fikafika kely ala izy ho an'ny olona somary fohifohy fa mampitombo halavana ho anazy. Tena maro ny ary matetika olona fohifohy. Io koa tsy efa misy 4 cm io misy 3 cm. 5 io. 5 io, tsy haiko, tsy fa mahay loatra. 4 5 Ieka izay indrindra ohatrany ahoana ny date chose ny zareo reto a, ndao sisika faingo andraisana ny vahiny ary. Orange. Ie, tatiana sy haingo efa tsisy vina mpanaraka sokolona intsony a, fa elaela ihany nefa nareo izay vao tafaverina indray a, miarabanareo miravavy. Miarabantsika rehetrarehetra ato amin'ny sokolona, miaravany any an-trano rehetrarehetra, tratro ny taona. Zay vao teto. Zay vao nandalo taona 2019. Fa tsy farana tsony. Fa isam-bolana izay dia ho avy foana indray aloha. Mety izany. Ka ohatrany ahoana ny date chose nareo? Date chose nay ao an-tanana renina indray tsika mihaona. Vente privée, rendez-vous des fashionistas, Androany sy Rapitso. Tao amin'ny Tana Hotel. Misy date chose be da be ao. Iny atongotry Kael iny zao tangana sorony Kael. Aldo iny. Aldo iny le tsy mampianjera fa tsara be. Reny santionany misy any. Tsy mampianjera io na mandeha tongotra lavitra be ary. Reny santionany zavatra isy ao a. Be da be ny zavatra isy ao fa allo saitsika teny Tatiana hoe izavy le participant ho avy ao. Dia fa sy Tatiana? Ponane zany, maspisosany ianao avy ao. Ay, allo tsy atao hitan'ny caméra. Ianao manokana avy eo maspisou eny o. Mirava ny mpijery rehetrarehetra zany dia tonga indray zay ny édition 2019 ity. Ity zany première édition dia merci. Ity première édition dia manantena efa tapitra amin'izay daholo ny crise rehetrarehetra ny janvier, ny février dia mars tsika mahazo metsena amin'izay mois de la femme ho avy mipaka dia hisesisesy foana amin'izay izy amin'ity no safidina manokana ny temps passe partout satria reto zany le classique basique mandeha foana zany na hoaiza dia reto ny hitanareo eo fampandray anjara efa folo mahery tamin'ity zany efa mivoaka sahady ny planine ny mandritra ny taona dia hitanareo karazana zavatra be da be ranomanitra Carole Rasolovin'ny aina vasty tratry ny embouteillage moa izy dia ielana tsiny fa efa tena lalana katizy no miverin-dalana rêve kely make-up artiste dia miaraka amin'ny produit any sy ny conseil any rehetrarehetra any ianao zany raha mahita anazy fa tsy tonga teto izy nefa nanateto hoany efa tsy maninona oui dia manaraka an'izay maroty efa niara-niasa taminay taloha izy dia miverina indray ny anazy tonga dia accessoire avy any Paris kiraro sy akanjo ary ny poketra Enjostel manaraka ihany tsy adinao iny izy efa saika tsy hianatra androany fa izy on te hiverina eto amin'ny sokolona dia mazava loatra tia haingo Gastila mody misy anankiroa misy kota zany ny deuxième main atsika Maeva Rasoa dia M
Radzl Fashion zay roa zay ihany no manao deuxième main pour tous les budgets akanjo poketra misy andela koa dia misy amin'ny ma collection manao kiraro akanjo safady andela dia ambehivavy marina fa authentique daholo ny entana misy ao androany a sy ny rapitso certifié ngamany azoko lazana azy authentique tsy authentique satria hitanao misy ny karazana rehetrarehetra fa certifié les qualités oui attesté zany certifié bio mitovy any ange zany vao anatin'le tetavin'ny olona ihany aloha tsy mandainga fa sarotra be zany hoe ho an'ny vehivavy rery ihany ve zany article 8 ao tamin'ity nisy lehilahy ka nisy lehilahy na deuxième main na vaovao tsy ny tsara andao atory aloha le toerana ary melohany amafisatsika ny resaka article sy mety zavatra 8 ao aloha mety misy andeha zao dia nyzao mihitsy mantsy fa nijery ny tanareo fotsiny zareo dia hoe ay io zany dao atory vetivety ny toerana n'izy miravavy a haiko fa iaingona anao an'izay fa toerana ifakahitantsika ao amin'ny tana hôtel eo akaiky ny leader price vaovao eo an-tanina reny sady metsena kely no metsena be ao aminay ny amin'ity ny avaka manokana ny andraisanay anareo satria nanao chocolat tsara tare ohatra an'izao ny rendez-vous des fashionista tsy haiko ty ahoana fomba zao izy rehefa lany zany hoe zay tonga ao zany dia nisy mamy ifampizarana zay le hoe bonne année hoe mba zay vao niontsika 2019 dia andao mba ifampizarana mamy tongava daholo fa misy mamy ampidirina any ambava dia misy mamy atao lamody ny lamody aloha zany ny tena ibahana beta be indrindrindrindra ho anareo eny an-taninarenina zay indray zay vao nandalo fa tongava fa beta be ny arrivage ny Primark ny Aldo ny David Jones beta be tena hoe beta be mihitsy ny zavatra ao indrindra ny Maeva Rasoa zay nisingany manokana zay tena hoe tendance working girl rehetrarehetra reny beta be ao fa tongava daholo ny blazer miaraka amin'le coudière atao arina beta be mihitsy ao fa tongava daholo dia manantena fahatongavantsika ny Antaninarenina ao amin'ny tana hôtel akaiky ny leader price ka mitombo avoroena ange zany asambarana satria ny finanana chocolat dia mampitombo asambarana eo ihany koa nefa ny fitsenanan'ilay zavatra mety hovidinao ao dia tena mbola mahasambatra ihany koa hono ry izy miravavy mety isy tsy hoe mety isy moa zany fa isy ny etsena fa mety isy ihany koa no mijerentsika amin'izao hoe tena za tena indray anjara tena manana article tsara tare mihitsy fa tena te hivarotra le article kokoa manaraka satria nareo teo ny teny hoe ho atao isam-bolana izy ity mba azo lazaina ve ny fomba mety andraisany anjara makasika an'izay raha hoe izy zany hivarotra indray ny tena ho ataony possible ve afaka manoratra directement les pages izy le rendez-vous des fashionistes ekabazan'le mpandray anjara aloha mety hijanona daholo fa mety misy rona telo afaka ampidirana tsy kelikely en fonction an'le any misy efa fetsifetsy ry zareo fête des mères efa boke amfiry katramin'ny firy izy ty zao zany zay tonga dia hoany dia amin'ny sivy ka hatramin'ny enina hariva miandranareo ao ohatr'izay koa rapitso amin'ny sivy ka hatramin'ny enina koa rapitso mariana fa tsy misy vidim-pidirana tsy misy vidim-pidirana dia manantena anareo tonga maro mbola maha chocolat zay sao dia mbola misy ambarinareo miravavy ary amaraparana antsika azy fanentanana angamba no atao beta be hoe tongava daholo fa entana vaovao daholo zay no mahatonga anay tsy niteny an'le hoe liquidation satria ny akabeazany entanay dia vaovao daholo ao dia arrivage daholo ny akabeazany misy coin liquidation ihany fa ny tena hoe ny batoerana zany dia entana vaovao tendance vaovao amin'izao dia manantena antsika rehetrarehetra ho avy ny rendez-vous des fashionista sotra ny haingo sy tatiana fa hita eto aminay dia manantena fiverenareo manaraka tondra chocolat foana tsy misy excuse tsony ny lehilahy efa manana ny anjarany amin'ity dia ny budget rehetrarehetra dia samy mahazo daholo mety zany ary le rendez-vous des fashionista zay tsy dianao amin'ny pejiny Facebook raha tsy naraka kely nareo na zao vao taitra raha ohatra ka hoe misy zavatra mbola tianareo antanina fa nampanazavana mbola tianareo ho azo latsaka eny amin'nitra ny amin'ny 9 ora sitsika hira ve mandresy raha efa vonina ny hira malagasy ao dia alefatsika zay ary ay tsy napita fatry laza efa ao izy matrapifonina zay dita sy fisary aloha efa vonina hony
efa vonina tampoka indray rapide mihitsy ange mandresy zany tsy ela amin'ny zavatra ay ange mandresy zany miaraka amin'izay tsy ho avy intsony tsy zareo ny soavintsony fa zareo mbola ho avy le hira fotsiny ndao Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakarainay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Beauté révèle votre beauté. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine mat chien. Sardine trésor. Met bermer comme salade. Mouf.
na hoe atao goûter ny ankizy sakafo rehetrarehetra hasoandra laila miaraka amin'ny tsakitsaky qualiténazy ao tsara riche en oméga ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana amin'ilay tiako be. Un des leaders mondiaux de vente de quad et de SSV, CF Moto est une marque du groupe KTM et Husqvarna depuis 2015. Un partenariat qui a fait naître la nouvelle gamme de motos. Venez profiter de remises de moins de 15% sur les gammes CF Moto durant le salon Asia Enjoy à la zone Forêt-Lotansbad du 30 mars au 7 avril. On attend plus que vous. Manzakar by Annick Beauté. Votre coiffure mobile pour tout type d'événement, disponible à tout moment. Pour tout déplacement, n'importe où, rien que pour vous. Annick Beauté, notre secret. Bonjour. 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 Bonjour Narewe. Bonjour. Bonjour. Mampitsiki vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy. Tavaverina indray zay ary tavaverina miaraka amin'ny vaovao maro samihafa ihany koa fa tsy hoe miverina fotsiny maina be tahaka zao efa vorolana eto ny gazety aloha dia aloha tateritsika zay alohan'ny sidinantsika amin'ny fiaramanidiny Sokola Airways. Orange. Ny gazety ny vaovao faritra no eto amin'ny voalohany eto izay milaza ny hoe fampiadiana teo amin'ny silamo malagasy tsy ho afabe ilay mahafaly solonandrasana Olivier ao amin'ny pejy 25. Ankoatran'izay dia ny delestazy Antala nodorany vahoaka ny biraony Jirama ao amin'ny pejy 29 indray no ahitantsika ny mahakasika izay. Mitsinjo reny mpianakaviana iray nokapahin-dahalo tamin'ny antsy ao amin'ny pejy 13. Kandida solombavam-bahoaka no laviny Sony tapitra omaly ny valo amby efapolo orana ahafahana nametraka fitoriana teny amin'ny HCC amin'ny pejy 14 no ahitanao ny toan'izay. Famotsorana ny lehiben'ny Fokontany voaroiroy tamin'ny alatra Lavanilina napiakapeo ireo mponina ao Amboly Madinika commune Nosiarina ao amin'ny pejy 13. Gazety manaraka ary ny gazety La Vérité. Victime de maltraitance au Koweït, Andradzuelna à la rescousse de 58 travailleuses, Omnipeti Fadimbi, candidat de la coalition présidentielle aux législatives, la loyauté reconnue Omnipeti Fatelu. Antala, des émeutiers incendient la bureau de la Jirama Omnipeti Fayen.
épidémie de rougeole, renforcement des contrôles sanitaires aux frontières amin'ny pejy faefatra ary farany aéroport international d'Ivato, le nouveau terminal opérationnel en janvier 2020 amin'ny pejy fahavalo kosa no ahitantsika ny andindininy mahakasika izay. Inona no vaovao? Raha fikambanan'ny Silambo tsy ho afabela inga mahafaly rosolon'andrasana Olivier ao amin'ny pejy fahatelo. Losan-dranomasina mpandeha botry 30 isa tsy hita popoka ao amin'ny pejy fahafito no ahitantsika ny andindininy izany. Vehivavy malagasy miasan'ny Koety ampodiana aingana an-tanindrazana ao amin'ny pejy fahadimy. Fanaovam-belomana ilay zandarmaty tokony atsahatra ny firaisana tsy kombakomba amin'ny dahalo ao amin'ny pejy fahafito no ahitantsika ny mahakasika an'izay. Ministeran'ny raharaha-mbahiny hiverina amin'ny laony tsy ho elany any amin'ny masoivontsika ao amin'ny pejy faharoa. Fahatelopolo taona ny faribolana nasandratra, raikitra indray ny zara fahasivy ao amin'ny CGM ao amin'ny pejy fahadimy. Jiramantala nodoran'ireo mpanao fihetsiketsehana ao amin'ny pejy fahaefatra sy fahavalo no ahitantsika ny andindiny mahakasika izay. Toisantsika amin'ny gazety Free News. Mode des médias Madagascar, la délivrance de licence est suspendue ao amin'ny pejy faharoa no ahitantsika ny mahakasika izany. Candidats aux législatives, 2 ministres ont déposé leur démission hier ao amin'ny pejy fahatelo. Disadisan'ny mpikambana Silambo, tompon'antoka tsy afa-miala i mahafaly solon'andrasana ao amin'ny pejy fahaenina. Journée internationale de la francophonie, Madagascar a marqué le coup ao amin'ny pejy fahadimy. Mpividy volamena, taolambalo sisa nahitana ireo mpianaka, olona 3 voasambotra ao amin'ny pejy fahafito indray ny mahakasika izay lohateny izay. Gazety manaraka dia ny gazety Les Nouvelles. Antala, des manifestations incendient le bureau de la Jirama ao amin'ny pejy fahadimy. Travail à l'étranger, des accords bilatéraux avec les pays arabes au Mnipedi faefatra. Gouvernement, intérim à la tête de l'éducation et de la population au Mnipedi faharoa. Silamo malagasy mahafaly Olivier Solonandrasana acculé au Mnipedi fahasivy. Ravinala Airport, 3 à 5 millions d'euros de redevances annuelles pour l'État omnipedi fahafito ambin'ny folo no ahitanao izany ao anatin'ny gazety Les Nouvelles. Gazety manaraka indray dia ny gazety Midi Madagascar. Législative, 19 députés sortants renoncent à briguer un deuxième mandat. Omnipedi fahadimy ambin'ny folo. Antala nodorany olona ny birao an-Jirama omnipedi fahafito ambin'ny folo no ahitanao ny mahakasika izany. Armée, 87 recrues renvoyées par falsification amin'ny pejy fahafito ambin'ny folo. Ivanjambohitsoa misesy ny fanendahana. Manaraka dia ny Ravinala Airport, les travaux réalisés en 99% amin'ny pejy faharoa kosa no ahitanao ny andindiny mahakasika izay. Gazety manaraka dia ny gazety Taratra ary ihany koa amaranantsika azy. Noho ny délestage lavareny, raikitra ny Sakoroka mainy bureau-ny Jirama. Nipoaka ny sarom-bilany vokatry ny délestage lavareny tsy misy fiafarany. Ny rehetra ny atezeran'ny vahoaka n'Antala Omaly, Tolakandro. Raikitra ny fihetsiketsehana Torabato. Ny afara tamin'ny fandorana ny bureau-ny Jirama ny Sakoroka tao amin'ny pejy fahatelo no ahitantsika ny toyany. Tsara sotra ambositra, ny sesesy indray ny Torabato ny mpanakandalana ao amin'ny pejy faharoa. Analakininina hôpitaly be, karona Itsilavina ilaina mono 3 mianaka pejy faharoa. Ravinala Airport, vita ny 900 ny fantarana ny serana ny Ivato amin'ny pejy fahadimy no ahitanao ny andinindininy izay. Azo farany Ragasy Goavambe, ifandona irainy 3 sy Rapaulisson amin'ny pejy fahaefatra. Izay no mamarana ny feon-gazety. Toizantsika amin'ny sidina amin'izay ary, izay ny vaovao an-gazety izay nomena tsy nitaterina tamintsika amin'ny tiany ity. Ny manaraka indray dia sidina makany ampitan-dranomasina any. Orange. Mety efa henonareo dia tsy aisitsika izao fa ty Malta. Arana io no nomen'ireo Fénicien tamin'izany fotoana izany taloha ny efa tamin'ny taon-jato fahaenina talohan'i Jesosy Kristy. Izay midika hoe le Malta, raha ny anarany zany dia midika hoe vondrona euro moa zany nampiasa ny euro. Farany amaraparanako azy dia raha ohatra ka tianareo ny rehefa 26 juin matetika misy eto amintsika 25 ka ny afomanga.
mety leo ihany nareo rehefa tonga any satria any dia tena fetina afomanga foana tiany zareo be mihitsy io afomanga io ary manantantara ny afomangany amin'izareo a entina anamariana an'ireo karazana fetiny afomangany amin'izareo ary efa nahazo record an'izay afomanga zay izy hoe kitana misy malitsika tanàna mahafinaritra ny tanàna anisany manana environnement madio ihany koa izy raha firenena ao amin'ny ranomasimbe ao amin'ny ranomasina méditerranée ao dia manana an'izay totoelana madio ihany koa ny Malte. Vita tompoko. Tonga eto saditsika vetivetika kely ny fahasambarana vetivetika koa iny entinao iny teo. Les bonnes choses ne durent jamais ho vahiny zay ve. Taony fa voyage nafinaritra mbola iverenantsika indray andro any hoe mbola misy tantaraina mbola misy zavatra be da be no resana mahakasika Malta dia indray andro mbola hoventsika any. Daorany ivadika pentsika dia andray ny vahintsika vahiny efa tompotrano ihany satria zalaho amin'ny club TMF andray miaraka amintsika eto amin'ny plateau tsy za fa iandi dao ivadika pentsika indray ny vahiny. Orange. Miraba ny andi? Miraba ny mpijery ny fandaharana Sokol ary ihany koa ny ekipan'ny Sokol rehetrarehetra. Mahafinaritra zany. Efa nisy ny fiakarany andi teto rehefa miakatra eto misy dia ilaza vaovao an'ireo mpakafy sy mpanaraka ny sport mécanique moa zany indrindra mécamag zay aranareo eto amin'ny Cool TV isaky ny alarobia. Fa dia ho avy indray zany zao ny saison any slalom amin'ity 2024 ity nareo nanokatra anazy. Araky ny mahazatra moa dia ny club TMF Rally manokatra ny saison 2019 amin'ny championnat de slalom eto Madagascar. Zany fa amin'ireo club maro isan-karazany mbola anatanteraka daholo ihany koa Ie, araky ny fandaharam-potoana dia isaky ny voalohan-taona dia misy calendrier avoakan'ny fédération dia ny club rehetrarehetra samihafa manana ny anjarany ao anatin'izany organisation slalom izany fa no an'ny club anay alohany dia ny zay manokatra anazy ny saison amin'ity taonty. Eny ary roviana ary izy io dia aiza dia inona avy no hita ao manahoana ny mpanamory ny valivalotsy kelikely aloha be loatra matanisa. Araky ny lazainao amin'izao week-end zao 23-24 mars ao avy zao amin'ny sabotsy lahady zao rehefa tsy afaka ianao sabotsy dia tonga ianao ny lahady mijery anay eny Ivato eny le izy eny amin'ny bout de piste moa fahafantaran'olona anazy ao aorinan'ny aéroport ao le izy en face ny Croque Farm zany fa tsy tena any loatra. Rehefa sy toy zany dia le izy araky ny lazainay io ny slalom voalohany manomboka première manche zany dia ny club anay TMF manao anazy dia misy surprise be dia be ao araky ny fahafantarantsika anazy moa zany dia ny circuit TMF efa ela tsy niova même tracé fa mitindry amin'ny toraka ity dia novainay kely le izy na amboarinay na lavanay. Zany hoe ny ampy kely zany ny alavan'ny ES ny épreuve spéciale. Na lavanay 400 mètres latsaka kely eo le izy mba ahafahan'ny olona rehetrarehetra manomboka sur le même pied d'égalité zany dia mivalapatra tsara na ny longueur-ny na ny largeur les pistes nampitomboinay daholo. Manahoana kosa ny amin'ilay fandrifandrika kely ny totanina rehetrarehetra iny nampitomboina koa ve zay sa lalana iny ihany dia iny ihany tsy mazava ho azy eo amin'le virage zany nampiana virage le izy ho ihany koa les parcs de réparation sy parcs de départ taloha navoizina tanteraka mihitsy ny tena nasiana aménagement be zany le piste mba ahafahan'ny mpijery sy ny mpilalao mahazo aina kokoa eny amin'le piste. Zay angambany nampatonga anay tamin'ity taonty hoe mba avoizina dia mambetsaka kokoa zany ny olona mijery sy ny mpanamory vaovao mba handray anjara amin'le slalom. Ahoana kosa ary ny fandraisan'ny olona anjara raha ohatra hoe za mbola tsy ao anaty club afaka mandray anjara ve za raha ao anaty club dia inona avy ny fepetra napetraka reo mba handraisana anjara amin'ny slalom io? Raha mbola tsy any anaty club ianao dia azafady indrindra fa tsy afaka mandray anjara ianao. Sady efa tara raha zao vao hiditra hoe mbola tsy taraka mbola tsy tara androany farany fandraisana anjara androany amin'ny efatra. Raha ohatra ianao te handray anjara amin'le izy dia miditra anaty club ianao dia vita zay dia manao test d'aptitude visite médicale ianao ao aorinan'izay visite médicale zay mandalo ary amin'ny fédération du sport auto etsy Analakely ianao maka licence dia vita zay manao inscription ianao. Eo ihany koa nefa ny mbola ny hoe zao ny endrikendriky ny fiara zao ny sécurité mbola mila manaraka an'izay norme zay koa. Misy fitsipika be dia be tsy maintsy arahana amin'ny fiara
sy am'le pilote concerné koa satria io azo atao hoe sport extrême sport mécanique mety dangereux izy nefa rehefa tena rahanao le fitsipika tena hita izy hoe tsisy ahina sport de be sécurité indrindra raha aza plaisir indray le izy fa le adrénaline sy ny sensation forte ny tena betsaka am'le izy. Mety zay programme efa resantsika programme manomboka amin'ny fito sasany maraina ny sabotsy ny slalom aorianan'izay misy ny visite administratif atao dia manarakaraka an'izay ny essai chrono amin'ny sivy eo zany manche moa zany sur 2 manches le slalom 2 manches comporte piste A sy piste B dia cumule les temps meilleur à piste A sy meilleur à piste B ny alainy ny sabotsy sy ny alahady izay. Amin'ny slalom io zany amindray toraka ity dia ahitantsika vahiny avy etsy amin'ny Nous la Réunion ho avy anao eto izy efa 4 fois champion de la Réunion. Dia tena kajina tena mandray anjara ohatra mpandray anjara rehetra misy izy am'zay. Zay mihitsy ny tanjony zany hoe iverina andray anjara eto izy mba ho jerevana zany hoe ahoana ny voantsika dia mba hianatra koa izy le expérience kelitsika eto zay fahaizany avany ampifamenoana dia hoe manahoana ny tanorantsika eto à Madagascar. Dia amin'izany koa nefa ny ao anaty club anay amin'ity slalom ity koa dia betsaka azoko lazaina angambany hoe zay ny aparticiper 4 roues motrices be dia be indrindra satria moa anaty club anay zany misy an'ny pilote ohatra hoe Yves Rabartuely, Eraso Marmaka, Danielson Nahady zay manana Evo 10, Evo 9, Evo 6 dia moa ihany koa le champion de la Réunion mety hitondra Subaru ihany koa izy impreza ngaman'izay raha tsy diso dia ho avy eto izy fanandrana amin'izany pilotsika zany fa nefa ny ihany koa tsy adino 2 roues motrices zay atantsika ny Mikas Fanir neny zareo koa zao nafarana préparateur spécial mihitsy avy any ivelany manamboatra ny tomobilany mba ahafahany courir mba hoe miaraka lahatra amin'ireo efa mahay be reo. Fitipitiny kely ary ahoana ny ataon'ny mpijery indray raha ohatra tonga zay hijery inona ny hitanay ihany ankoatran'izay misy ve ny toerana natokana ho anay dia ahoana ny spectacle hitanay ihany. Ho an'ny mpijery dia efa manomboka zao tsika amin'ny teny zao dia afaka mijery amin'ny Facebook nareo Wins zay manko miara-miasa ny produit Wins dia misy partage ataonareo misy publication partagenareo dia zay mahazo j'aime be dia be amin'le izy mahazo manao tour miaraka amin'izay pilote désigné eo ny andro alahady raha ohatra zany nareo nahita olona be dia be indrindra dia misy an'le mety le champion na mitsofoka an'izany 4 motrice zany nareo manao tour amin'le izy koa entanareo entanareo hipartage an'le publication amin'ny page ny Wins Madagascar. Raha ohatra hoe fanadina ny ty resaky ty tena nahazo 20 sur 20 ianao voafianao misy le tena zay fanontaniana rehetra misy valiny ary dia tena am'le valiny daholo bonus zay bonus. Par contre ny parking misy mandovo vola kely fa zany hoe iny moa zany rahana hoe sécurité sy mampandroso ny tanàna eny tena zay bonus zay izy koa ge mpanamory aiko mihitsy ka ie mankasitraka be dia be anao dia manantena ny fiverenana manaraka indray fa io aloha zany laminy programme antsika mahafinaritra ny mijery an'io fotsiny dia tena mahafinaritra be mihitsy dia samy mitandrina fotsiny tsika rehetra reny amin'ny pista ihany ny fandehanana mafy fa tsy etsy amin'ny larokady akory na eny masay zay sotra betsakanareo sotra nyandy andao faranana aminao sy tistyry Gaël. Ie, ira iarahana amin'ny Elsa sy Lorraine Voulzy. Laurent Voulzy zafady zay no mento atolotra anareo amaranantsika amin'ny fandaharana io mitondra ny lohateny hoe jamais nous zay ny lohateny hira nivoaka tany amin'ny taona 1970 tany izy ity na ino tsy dia hita tsara ny tarehan'ny Laurent Voulzy eto fa miara-mihira izy ilay feu de la haintsika ao anatin'ilay hira mihira miaraka amin'ny Elsa ity jamais nous daholo zany zay zavatra rehetrarehetra fa zahay araka aminareo foana isan'andro rapitsy dia efa manome fotoananareo indray eto amin'ny Anora sy sasany mandra-pionary. Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly.
efa bonjour maro karazana go aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo mety be amiko mampitsiky vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy sardine trésor amin'ilay tiako be ID Motors sur la route TIG vous a présenté C'est cool.